Atolotry ny Radio Fivoarana ho anao izao. Andraivinanto e! Nosoratan'i Vahatra Nasaina. Sarobidy Stella, Ny Aina Fitia, Zo Andrea, miaraka amin'ny. Tsiferana Ryan, Ramose Tatanta ary Jean Ferdinand no hanome aina ny tantara. Nandray ny feo. Miary. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny teknika. Vahatra. Andray vinanto hoe. Ô Raleba! Raleba! Eh! Inona e? Ianao koa manaitra ka. Ka ianao malady loatra ka no. Manazy ahoana e? Lazao izay tianao resahana fa maika aho ka. Mbola misaina ny zavatra any an-tsaha any aho hoe nanao ahoana ilay zavatra nambolena any izay ko. Zao Raleba! Grity a! Toa tsy miteny ianao fa laozanao mivanavana fotsiny eo e! Ahoana hoa? Tsia! Tena henjana nama ity ka! Raha nampoiziko ahy renimbelona toy izao tena tsy mbola nanambady an-tena mihitsy aho mba marina e! Grity a! Fa ahoana e? Zao Raleba a! Dry! Fa tsy maintsy mihorakoraka ohatran'izany mihitsy ve e? Dia ahoana raha mifosa olona? Tsy tonga dia henon'izao vahoaka rehetra eran'ny tanàna izao izany? K'inona ihany ary e? An? Tsy miteny ratsy ve ianao izany e? Tsia! Aza mahatsiaravina Raleba a! Aa! Tsy ho lany andro aminao eto aho fa zao! Tsy rarahako izay filazanao azy aho fa za tsy maintsy mivazavaza! Nahazo vaovao tany amin'ny Karatsiry aho Raleba a! An? Ahoana tsara hoe ry Grity? Karatsiry hoe? Zany e! Ho avy hono izy fa vita ny fianarana tany amin'izany andafy izany. Ry masera no nampita an'izany tamiko. Za avy tany ahoana e? Haha! Dia nanahoana ilay zanako teo fa lasa mivily any an-kafa ange izany resaka izany ramatoa ity e? Tena nalahelo mafy an'iny zanako iny aho marina. Ry Grity a! Inona e? Tsy vao 10 taona ve zay no nandefasan-dry masera azy tany e? Maharenina ange Raleba. Ry mba nieboebo ery ialahy ry Dadaleba hoe tena nahay ny vavitokalina konanjo. Lasa tsy hita maso olona. Mangina re Raleba tena Andriamanitra. Moa tsy nahasoa ho azy ny namelantsika nandeha tany? Ry masera aza mba niantoka ny hahatafy tany. Ah! Ok izay le ranomaso hoa fa efa hiverina izy. Hiverina izy? Zany e! Nihaona tamin-dry masera aho ankeo dia izy no niteny an'izany. Ah! Za angah mitomany tsony e! Ah! Leretsy a! Dia rahoviana hono ry Grika? Iza no niresaka anao an'izany? Ry masera hoa! Sy i! Zany ve dia mampasiaka e! K'enao maren'imbelonako! Vaovao tsara be zany! Eh! Mba ohatry ny ahoana re izy any e? Tsy efa lasa voazaky aladala iny? Voaza, voaza inona koa e? Fa rahoviana hono hoa? Amin'ny herinandro hono e! Dia ronon'iza no naverina e? Amin'ny herinandro ry lehibema be ty a! Oh! Hay ve! Bema ahoana koa e? Leba kely hoe? Leba kely hoe? P'tit ô! P'tit a! Ndao hilalao! Hilalao aiza? Oay e! Petit tsy mahalala fomba. Maninona? Sady feno harim-bilany be ny tarehiny. Hum! Nangala-pihinana tao angamba io, sady be lelo be. Toa mangahazo ako. Jere. Zamy eo. Efa meko rehefa avy eo fa ndao handeha sao dia hitan'i dadanay eto dia be dia eto indray ako. Ndao alany e. Andeha haka tanimanga tsika dia hanambala ny botity vilany kely moa za ô. Dia mety inona? Omeko zavatra rehefa tonga avy any an-tsena rahariva mamanay. Tandremo ary an! Tonga dia tsy minamana amin'ity intsony aho no tsy mahazo an'ity eo an! Ndao haingana fa raha hitan'i dadanay eto aza dia tereny hiandry omby eo indray. Nefa zokinay no tokony atao an'izany. Ny anah miandry kisoa ny lalako dia efa maty le kisoa. Voky hena mihitsy zay. Zay koa tokony vita ao aminareo. Tokony mba maty koa ireny ombinay ireny dia amin'izay mba mihinan-kena be indray zay. Dia mividy indray ry mamanay. Fa mpitito izao tsy maintsy miandry omby amin'izay fa tsisy kisoa intsony. Eshi! Tsika aza efa hianatra zao ka zokinay ihany no miandry omby. Efa notantaraiko an'i Botito moa? Bitito ny anarako fa tsy Botito zany. Hay moa, efa notantaraiko an'i Bitito moa? Ino zany? Ne, nefa efa nahazo kitapo tsala kely sy kahie zany ento mamanay tany Antaninivo. Ii! Za angamba tsy manana mihitsy ah. De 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 tompa a, de de stylo, de crayon de couleur, de be de be. Hum, sambatra nareo. Dadanay mamy toaka be foana, tsy mividy aminay mihitsy ve angaha? Mandreraka mihitsy. Mamanay zany resahako hoe mafy dans cahier stylo any kitapo hoa zany mama fa tao aloha efa mahazo hono. Nefa tsy nividy izy de zany zay tsy hianatra intsony ko. Ki de de tsisy namana za raha tsy mianatra bititiko. Ko aleo hoaniko. Aleo ty soratsoratan'ny ankizy any zay ny cahier an'ity. Oay, ito la misesy tefa ry bitity a. Oh, ndao tsaka! Haingana! Misy! Bediny eo rehefa tonga any am-pianarana ko. Ka za tsy mahay miteny frantsay mandrisiko. Tsy maninona izany izy fa mangina, sady efa tia akaiky kely ity izy. Ah, izy mianadahy. Bonjour monsieur. Bonjour nareo. Comment tu t'appelles? Ontso, tsy izany ry petite fa mbola comment ça va aloha? Comment ça va aloha? Ary petite tsy mahatadidy lesona a! Ka za matahotra ny ramoseko. Pardonnez-moi monsieur. Aa, tsy maninona lesy izany e! Sady petite aza kamo no saika handositra teo ramose a! Fa maninona? Ny tsy mahatadidy teny français hono izy dia matahotra ny ramose. Hein! Tandremo an'lah zany ry petite a! Rehefa tsy maina tsy mahatadidy a, dia ampianarina fa tsy bedesina izany. Mazava? Au revoir monsieur! Oui monsieur ko! Ouais tsy mahay mihitsy petite. Tsy mihemezana ohatran'izany izy rehefa tsy mahay fa atoro ry lova a! Eny tompoko. Hum, ka efa vonona hianatra indray izany? Eny tompoko, efa nividianan'ny mamanay kitapo sy sy cahier sy ary crayon de couleur za. Ary petite ahoana? Dry, fa ahoana? Inona no mampitomany an'i petite amin'izany? Dadanay ramose tsy mividy kitapo anah fa mamy toaka be foana. Mbola tsy nahazo mihitsy aho na ny anankiray ohatran'iny aza. Zany ve ry petite? Aleo fa teneniko izy ary e. Ary mangina amin'izay fa tsy be ranomaso ohatran'io. Be konetaka be petite ramose e. Hita hoa ry lova. Tsy menatra ô. Io ô. Dia ahoana ry Neny? Eh eh dia zao retsy a! Ah, tena niova kinjy nosy kalatsily a! Eshi! Vao tana mahafaty e! Jery ange e! Zay indray ry Neny zay a! Tsy hitako! Fa zao marina hoa ry Neny a! Ah! Misy resaka tiako mba resahana aminareo. Hoe ahoana izay? Ndana aloha antsoy Dada fa mila eto koa izy ko! Zava-dehibe manko no resahako aminareo. Aa! Olona be mareniny mandreraka fotsiny fa alao ho any. Eshi! Manomana indray andro manindry samy mihitsy njy ko raha hiresaka amin'iny a, dia mihinana sakafo tsy mahatezitra. Aza atao an'izany kosa izy ry Neny a! Hita e! Humm eny e! Fa aleo ary lazaiko aminareo dia mba nareo mampita azy aminy e! Zay mahintsy. Humm eny e fa hiezaka ihany za hiresaka aminy. Sady iny ve zay tsy efa any an-tsaha e! F'inona amin'izay aloha resaka tian-dry resahana aminay e? A? Humm hanambady aho ry neny a! A? Njehy akaiky an'izay neniko. Dry! Fa inona koa mahataitaitra anareo amin'izany e? Tsy mahazo manambady nga za? Tsy hoe zany ka! Tsy zany mihitsy! Tena mahazo mahintsiny! K'inona ary izany nahataitaitra anareo teo? Tampoka be ko! Mety sa hoe mbô ho haiko ve zany manambinanto zany? Indrindra le be marenina raindriko iny. Neny a, aza ataonao an'izany hoa izy. Mba tsy fidiny ho azy ange ny toy iny e. Azafady ary e! Dia avy aiza hono akia ty vadin-jiko ry kalatsiry kely a! Tena mba henjana indray ty marina! Tsy vita fiazy izao manambinanto izao! Tena tonga eto izao fiainana! Aza dia mampime re ry mama a! Kita fizaniko fa iza hoa le lahilahy e! Humm vazaha zany. Dry! Andraso loha kofon'ny paraky mihitsy aho amikala. Mama koa Vao zaho e! Eny hoa. Aza dia miteny teny foana azo tsiry a! Aiza koa ny aizanao hanambady vao za? Sao dia mba ho faty e faty foana any e! Ka zany no marina ry mama a! Tamin'izaho le nalefan-dry masera nianatra tany France dia tany izay no nihaona. Dia mantso ô! Loza ity! Ka tsy hisy levona ato ny be zao sy ny revoara raha tonga aty zany! Biby na amin'ity zaza ity ka! Miery vaika tanteraka mahintsiny! Inona daholo izany ry mama a! Ka ahoana e, tianareo sa tsy tianareo? Tiana ve moa tsy ho tiana ry Tsiry a! Fa toa manalasalako no. Dia ahoana izany rehefa miresaka aminay sy Raleba? Raleba mety havovo teny firansé ihany fa saingy marem-belona dia tsy hisy zava-banona! Za ndray be zo sy mesia ihany mba avoako. Mamono makaiza zay raha samy tsy mahay eo? Mahay miteny gasy nge izy ry mamy e! Ah! Mahay fa somary miakanakana kely fotsiny. Teny tsotra ihany no mba ilaiko hainareo mba tsy hanala baraka anah rehefa tonga eo izy. Be zôry ihany ve? Oui, bonjour, comment ça va, non sy ny sisa e! Aiza re ny ahaizako an'izany ry Tsiry mbô marina? Tena tsy mahay an'izany aho ka! Raha tsy hoe misy mampianatra mahitsy nga? Ka nareo anie ampianarina e! Enao ny hampianatra anay? Dia atao ahoana koa moa izany ny fampianatra an'i Leba be amin'ny paoziny iny? Za aloha tena tsy afaka ny hampianatra anareo fa za aza io mandalo fotsiny ko! An! Johnny koa efa miandry anah any Antananarivo. Dia ahoana izany e? Aiza ny hevitra? Tsotra kely izany e! An! Mandeha mianatra any an-tsekoly miaraka amin'ny ankizy nareo. A! Zany ko! Oh ry kala adala ity a! Maninona e? Mba ety ve zany? Alefa ho eny tsika rapitso dia resahiny ry zareo. Tsy mianatra be ohatry ny ankizy rehetra anie za fa français fotsiny ny ianaranareo mivady e! Omeko vola ny mpampianatra. Eny ary e! Dia tsy maintsy ho atao moa izany izay ka! Oui. Ramose Stefa! Ah, izy telo mianaka. Bonjour monsieur. Bezoro! Ah, salama daholo. Ka mipetrapetraha aza e. Ah! Petsapetsa hono le bema be ty a! Sy izy neny koa zany mamenatr'olona mihitsiny. Mahazo toerana fa tsy maninona re zany e! Za ndray nge efa zatra amin'izy mivady reto e! Any moa ô! Zany? Tena miala tsiny indrindra re ramose a! Non ka, tsisy olana izany. Ka eto ary ny vaovao anareo e! Hampiditra mpianatra sa hanao inona izato izy? Ee! Marenina aloha ry mama a! Humm, hampiditra an'ireto mpianatra beako ireto aho ramose a! An? Fa mianiany ve no sa tsia ry madama kely e? Zay ny tena famehezan'i ramose. Raha tsy mahadiso tokoa moa izany inona izy mivady ianao ka? Zanako io e! Manam-fa. Zanako hoa io. Tena marina ve izany? Ojay! Fa anareo ve tsy hitantaran-javatra leretsy a? Gaga ihany aho mantsy ka. Zao vehivavy zao niteraka an'izao voza voza kely zao? Huh! Ah! F'inona daholo izany bitsibianareo ao izany e? Tena tsy misy fantatro ko. Mbola manao présentation Dadaleba a! Ah! Zazamena ahoana e? Tsy mianatra be ohatry ny ankizy ange zay fa kely fotsiny e! Zay ahafahanay miresaka an'le voza vinantonay ange ramose no tena paikady e! Nga tsy henjana ity vao sambany hanambon'ato de efa voza be sahady ko! Manam-bintana re tsika Raleba a! Manam-bintana! Aa mangina nareo fa maika ga! Mbola handray olona koa ne ramose fa tsy lanintsika eto ny fotoanany e! Raleba BM ihany io ko! Zao ramose a! Eny tompoko, mino anao aho. Zanak'izy ireo tokoa za. Tsiry aloha ny anarako e! Hay, faly mahafantatra ary e! Efa ela ihany aho manko no niala tety dia izay angamba no tsy ahafantaranao ahy. Ianao rahateo koa inoako fa vao haingana no tonga teto. Izay kosa aloha dia marina e! Vao 3 taona teo ho eo no tonga teto aminareo aho. Zany! Humm. Mpianatry ny sekoly katolika tety aho manko no nahazo ny naoty ambony indrindra tamin'ny bakalorea dia nalefan-dry masera nanohy fianarana tany ivelany. Tsara kosa izany ka! Ie! Taona maromaro aho manko no tany e! Ka gaga mantsy zako. Izy mivady ireo koa moa mba miresaka amiko ihany matetika fa tsy mbola niresaka amiko momba anao mihitsy izy e! Zany! Ka zay koa tsy mbô rain'ny amboa sy ny sasany ko! Ny sasany mieboebo ery hoe lasa nianatra any Antanimarivo nefany avy eo zaza bevoka no miverina avy any! Tonga dia ho afa-baraka! Mba aoka izay ry mama a! Hay tokoa moa! Azafady tompoko ô! Mbô tiako atao amin'ny teny firansay sahady izany izay efa voarosiko kafe misy le voazavin'antoko. A! Fa nga misy mampime e? Sao dia mifosa ary nareo reto rankizy a? Tena miala tsiny re ramose a! Monsieur iza moa azafady? Monsieur Stéphane tompoko. Fa nahoana koa e? Hein! Sao dia mody mahita ny asa tanana itsy leba kely voza voza eo dia mody hoe fanina fanina a! Stefa ny anaran'io sy Tsiry a! Stefa be! Oay! Stefa mankony e! Ka ray ihany anie izany ramatoa Grite e! Humm faly mahafantatra anao monsieur Stefa a! Humm dia faly mahafantatra an'i Tsiry koa e! Humm. Ka ahoana amin'izay izany? Hono hoa monsieur? Ahoana izay tompoko? Mety ve raha ohatra ka mba hoe ampianarinao miaraka amin'ny ankizinao ato izy mivady ireto? An? Fa ahoana? Inona ny antony? Hanambady vao za ny zanako ramose dia mila mahay firanse zay a! Nareo ve lehilahy tsy hitantaran-javatra? Zany mihitsy ramose a! Humm dia midongo aty amintsika manko io olon-tiako io e! Dia tsy maintsy mba nandray an'izao fanapahan-kevitra izao aho. Au moins mba juste le fampiasa matetika andavanandro fotsiny aza ny anaran-dry zareo. Zany ve? Hum. Ah, dia ahoana re zany e? Ohatrinona ny ilainao fa omeko e! Raha ny tena marina tokoa mantsy dia za ihany no mampianatra azy saingy za mbola maika. Tsy maintsy mandeha miakatra rahampitso dia rahampitso ihany. Za koa vao saika hiteny mihitsy hoe fa maninona moa izany raha ianao ihany no mampianatra azy roa e? Ka tsy possible izany ramose a! Ka ahoana? Dia atao aiza anefa ireo ka? Ampiarao miaraka amin'ny classe de neuvième na dixième ao fotsiny ry zareo e! Amin'ny mahitsiny? Ny français ihany manko no tena ilay fa afaka mianatra zavatra hafa koa ry zareo raha ohatra ka hoe mazoto. Rehefa hitanao hoe mahay izy dia afaka ajanonao amin'izay tsy maninona. Dia ahoana re izany e? Tena ohatran'ny manalasala ihany anie izany ry madame e! Non, tsy misy tokony hampisalasala anao izany ramose a! Averiko ihany hoe omeko karama ianao, ary izay tenenao dia omeko anao. Aza adinoina koa fa zo an'izy ireo ny mianatra na dia efa lehibe aza izy e! Izay kosa aloha dia tsy azo lavina e! Eny ary e! Aleo fa ho raisiko izy dia ampianariko miaraka amin'ny ankizy de neuvième ato aminay izany. Zany! Mankasitraka anao sahady ramose a! Fa ahoana ihany e? Zay ve tsy vita ihany ny resakareo fa maika haka larom-paraky ange aho io e! Efa vita re ry dada a! A? Efa vita hoa! Hay ve e! Dia nanahoana? Hiala hatramin'izay izany izay sy Grity? Hanao vaky lapelina zany ko! Hisy levona eto tsika Raleba a! A! Levona ahoana e? Nga nalahelo azy sahady le voza? Zay ry dada sy neny a! Andeha fa dia menara tsara nareo a! Ah Jess! Aza mahatahotra ndrikony, ataonay mahita io! Sa ahoana Raleba? A! Sa ahoana hoa e! Sa ahoana ahoana e! Fa misy inona? Ii, hay moa ty maty parler. Menara tsara hono tsika fa andeha ka raha tsy izy Raleba a! Si! Hay ve! Ataonay mahita io ka! F'inona hoa? Fa za aloha tsy mahatody an'io kasosy novidianao anay io a! Ny ahy gony dia efa mety, fa reny mba mahazatra ahy ko! Gony atao inona ry le adala be ty a! Ino hoa? Nga ianao andeha hitaon-jezika? Tsisy hevitra mihitsy ka! Aleo ny ahy andeha amin'izay. Io ve no fatotra ao an-damosiko ao vao halako tsony? Toa misadikadika ohatry ny adin-dreniko soa le izy ko. Aza mitondra re ry dada a! Aleo entin'i neny daholo ny fitaovana dia any nareo samy maka ny azy. Sa neny koa tsy mahatondra an'io sakaosy io? Nefa ange ry etsy ty takitaka mety ihany le hevitr'i Raleba teo e! Eshi! Sa tsia? Zay rehefa mirava avy eny am-pianarana tonga dia mandeha mitsipy tain'omby? Sa atao amin'ilay sakaosy vaovao ao? Aza mitapitapy eo ry mama a! Kzaniko! Sakaosy vaovao koa ko asianareo tain'omby. Zay fa andeha ka! Andany e! Mila anareo mahay aho velona aty an! Eny e! Tandremo mba tsy hanala baraka anah aty nareo dia efa miteny aho zay! Aza matahory njikony e! Za no njaleba a! A! Inona ny lany e? Haha! Tandremo hono aho manala baraka an'i Kalatriry amin'izany voazaha vadiny izany! Tsy maintsy mahay firanse hono tsika! Hay ve! Tsy taitra ianao Tsiry a! An! Ahiko tsisy ho fantatrao intsony aza ny teninay miverina avy any ianareo ko diso mahay loatra indray! Lova! Lova kely ô! Andraso! Bonjour! Bonjour! Teny amin'ny petite ny kitapony ahy. Aninay! Za koa ny hevitra ny dadanay ihany e! Fa ny an'i Bouti tsy sarisary ko. Sady nenah koa nge vaovao be daholo ny cahier e! De ny stylo a, de ny crayon de couleur, de ny gomme sy ny compas koa. Fa ny an'iza no tsy vaovao e? Fa za zany kamo be hiantrako. Pouy! Be de ny lamose amin'izay ny botity fa ie! Oay e! Fa ho azy kanety be sy leva be reto. Aleo hoe mody anontaniana sady mibaby kitapo koa anie grity be e! Sady kitapo no aza Yey! Grity be! Be taim-parasy! Mahare ny tenisany a! Fa ho aiza nareo? Ndeha hianatra izahay ko! Ô i ô! Ndeha hianatra izahay! Aiza koa izao ny ahaizan'i Grity be an'izany mianatra izany? Fa ahoana e? Inona izao no mampime anareo ireo dahy kely eo an? Oay e! Kay no leba be tsika. Fa very tenisa ny fahamarinana foana angaha io vadiko io? Nefa lazain'ny olona fa marenina biziko. Dada leba be. A? Nga ianao maheno? Maneno ahoana e? Maneno. Aa, lasa nareo mandeha any ka. Tsy manana ny an'ny olon-dehibe eo. Lasa hoa. Aiza tokoa izany nareo e? Toa manana kitapo tsara kely ianao. Aza aty ho anah iny dia omeko anah zato fitaovana paraky grity be. Dia inona indray ny entiko mianatra? Fa, fa tena hianatra tokoa ve nareo e? Sarotra be nge izany e! Eh? Hitanay izany e! Tsy maintsy mahay miteny firanse zay. Firanse hono! Io hono firy izy ry lova? Firanse hono! Io, io firy Lasa hono! mandeha any rankizy fa tsy mitakoritsika eo ah! Mandala hoa! Français fa tsy firançais zany ry Grity a! Avereno! Ah! Français hoa fa tsy firançais zany! Avereno! Français! Bravo! Bravo! Grika! A? Grika! Inona e? Efa mamaly aho klonina. Aa! Mba omeo indray vava kely aloha efa hita tsika e! Efa tazako teo ramose mantsy ko. Hay ve e! Ty dia tsitsy ty fa paraky tokony haharitra 3 andro iny zaleba a! A? Tsitsy hoa! Hay ve e! Miditra! Nacho! Andao amin'izay zaleba fa miditra! Aiza ty ny tongo-boliko? Tahaka ny miditra angamba izany Grity fa lasa daholo ny ankizy a! Efa miditra e! Ah! Manahirana mihitsy angaha efa maharenina ka! Ary andao fa tara aty tsika! I Ptity a, mampilahatra androany. Eny tompoko! Hay manao ketsalinina ohatran'izao? Milahatra izao fa tsy ketsalinina izany ry Glity a! Milahara ao aorianako ao! Hay! Hafa indray ity ry Grity a! Sarclé sisa dia mihavavara. Mahazo henony ianao rangahy ty a! Pistasy! A! Fa ahoana? Atao ohatran'izao ny tanana no dikan'izany. Fa angaha ry ty ianao afindrafindrao a! Fixe! FM 88. Fa ahoana e? Inona no ataonareo? Mangina ianao Raleba a! Ze ataon'ny ankizy fotsiny ny ataonareo dia mandeha ho azy io e! Azo! A! Ee! Avy be mihitsy zay ko! Azo fa tsy avy ry le vendrana ty a! Hay ve! Inona no azo? Ee, any ny taolana e! Azafady aloha ramose a! Ahoana ny anao izay madame Grity? Ohatran'ny mbô tsara kosa zany atao an'izany modama modama izany a! Ee, ataovy an'izany mahintsiny aho ramose fa za nge olona ambony be e! Vao zany ianao ny vinantoko? Nga misy antoko e! Ny vinantontsika vao za le venjany ty a! Jereo koa zany zao vao sasana vao nitabataba ve ramose? Olona ngôda be reo dia mbola mianatra ihany. Efa efa mitovy amin'ny bebe anay sy dadabe anay. Manginy nareo mianadahy a! Ny olon-drehetra dia manan-jo hianatra avokoa, mazava izay e? Oui monsieur! Dia alefaso amin'izay ary ny fanontanianao teo ry Grity a! Hay tokoatsa moa an! Azafady fa tena henjam-be le mianatra akaiky io. Fa zao le izy ramose a! Eny tompoko. Tamintsika vao niditra teo le izy no henoko de le saika anontaniako anao hoe lehiben'izao ry mese aloha mba avoako ihany. Fa le noteneninao taloha nipetrahanay no somary hafahafa kely hoe inona no hoe aseho voa Inona no aseho? Tsy misy aseho izany ry Grity a! Asseyez-vous. Ny dikan'izany dia hoe mipetraka ianareo. Mazava? Hay ve e! Nahaveriko fa hoe misy zavatra aseho fa azafady. Za manko ny ohatry ny tsy ee. Inona izany zavatra resahanareo izany e? Atombohy amin'izay ilay zavatra ramose Stefa a! Ary hivandry eto ampijerijerena eto fotsiny ko! Efa manomboka ve Raleba a? Ee! Ho arevy eto mihitsy ko! Efa manomboka hoa! A! Inona no manomboka? Le teny firanse e! Efa hoe finanse hoa fa tsy izany firanse izany. Zafady koa ry kala a! Henjana le fahazarana e! Hoe ahoana le teny firanse fa very ary Grity a! Miara-mianatra ange tsika fa tsy ianao irery e! Henoy ary e! Aseho voa! An? Aza de mitenetere foana re ry Grity a! Aty ve no hampiseho an'izany e? Mba mahalalà henatra. Asevo fa tsy aseho voa fa nareo koa nge tsy laitra tenenina e. Ase e! Zany hoe ohatran'ny hoe aseko ianao zany ny fitenenana azy. Non ka, zay mihitsy le izy zay. Asevo. Mipetraha nareo ny dikan'izay. Asevo. Mipetraha nareo ny dikan'izay. Très bien, tena mahay grika. Ao miara mamerina amin'izay nareo roa. Isa, roa, telo. A! Averinareo le izy ry dadaleba a! Isa, roa, telo. Isa, Asevo. roa, telo. Raleba koa nama. Fa ino ity ataonao Raleba? Mba mamango aho ko! Fa tahaky ny teny gasy ihany ange izany aseko izany e! Ka ny anao tsy le izy ny avery anao ko! Fa ahoana e? Aleo fa manaraka eo foana izy Madame Grity a! Ein! Zao tsika dia hiditra amin'ny fampianarana avy hatrany. Fa hampiaraka ahoana e? Aty nga ny fanaovana an'izany? Fampianarana! Hay ve! Gaga mantsy ko! Ka alefao ara fa maika tsika e! Zao rankizy a! Izy mivady be reto a dia mbola tsy mahay mihitsy dia ampianarintsika miaraka izy aloha, mazava ve? Oui monsieur! Bon, ndao ary! Ho anareo mivady! Oui monsieur! Très bien! Fa ahoana e? Tahaka ny kôtinao nge kala gritsy zany ramose e! Tô mifampitsikitsika ery nareo zany Mba tô! marenina ianao Raleba a! Ataovy mafy be ny fampianaranao ramose fa marem-belona ange le venjany ty e! Aza mba atao an'izany kosa izy e! Hita f'izany ny marina e! Aleo ary fa ataoko mafy tsara e! Zao ry izy mivady a! Ie! Mba zay ahay vao mba miresaka tsara ianao ko! Nareo mivady aloha no ampianarina fa nareo no mbola tsy dia maharaka ny ankizy ato. Hay ve! Mety izany e! Alefao ary e! Aha, zao ary. Rehefa manontany hoe iza ny anaranao dia ahoana raha atao amin'ny français izay fanontaniana izay? Tena mbo sanina gal izany raha mba tandrotandroka. Fahotana e! Ary Grity? Asevo! Non! Efa hoe mipetraha nareo ny dikan'iny. Hay tokoa Tsamoko, za koa diso mahay loatra fa miala tsiny e! Humm, ka hainao sa tsy hainao le izy e? Tsy vita firy zany Ramose a! Ampianaro zay fa mety hanontany an'zany nge zao le vinantonay vao za e! Humm, zao rankizy, iza no afaka ampianatra azy mivady an'izay? Za tompoko! Moi monsieur! Ah, lova ary! Alefao an! Mihaino tsara nareo mivady a! Alefao e! Comment tu t'appelles? Ah! Ko, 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 inona tsara moa izy teo? Koratontanelina hono e! Nelina be zanak'i Mosalandy zay! Comment tu t'appelles fa tsy Nelina zany naleva? Fiainana betso! Tsy mahalala mihitsy nefa olona efa banga ritana be io. Eh! Ptity, tsy miteny an'izany lah fa saziako a! Pardon monsieur! Chérie! Chérie! Où es-tu? Johnny? Je suis là! Ahoana? Bisous mouah. Misaotra! Humm ary izy efa mahay miteny malagasy tsara an! Eh oui! Zaho mahay miteny malgache! Tena mahay! Si je veux te dire je t'aime en malgache, on dit quoi? On dit tiako ianao. Répétez? Tiako ianao. Mety? Bravo! Bravo! Mety be mihitsy. Siri! Oui? Tiako anao. Enao koa tena tiako. Quoi? En français, je t'aime beaucoup aussi. Ah bon! Tena mety! Mahafinaritra raha miteny malgache. Izaho efa mahay betsaka mahay miteny malgache, n'est-ce pas? Oui mon amour. Zaho mila mandeha parents enao. Mety? Izy mila mahita zaho, ok? Ok, mety izany e, sady tsy ho ela fa vetivety. Oui oui, j'attends. Leba! Ô Ralebo! Lebo! Miantso angaha ianao ry Grity a! Sa maninona? Hay ato ihany ianao dia tsy mahamaly anah. Tsy marary aho ka! Fa ahoana e? Aha! Za azo miana-desina io fa ianao angaha ahoana? Ee! Toc, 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 qui est chez Jacques? Arty Razaka, co, co, comment allez vous? Ninoko leretsy a! Tena misosa be mahintsiny ange ianao zany Zaleby e! Ny vots a! Ah! Tena mahay hoa ianao zany e! Hi! Hay ve! Aa! Ty indray kapoakako ny ahy ty ka! Ny ahy rehefa atao dia atao fa tsy misomonga amin'izany aho. F'efa masaka aloha ny vary e! Aa! Tena matotra aho fa tsy mivazivazy izany ka! Efa masaka hoa ny vary! Zay ny atsokanao teo. Hay ve! Mba vetivety kosa ianao izany ramatoa a! Fa hono tokoa hoa Raleb? Ndao e! Ndraso aloha e! Fa ahoana indray e? Tsy masaka indray nga? Hiverina hianatra indray aho mantsy raha ohatra mbola tsy hanina ko! Tsy izany hoa fa mba te hanontany anao fotsiny aho e! A! Te hanontany anao aho hoa mialohan'ny handalantsika misakafo. Alefao ary e! Mena anao aho. Efa afaka miresaka amin'ilay voazaha vadin'i Kalatsiry amin'izay ve izany ianao raha tonga eto izy? Tonga eto ahoana e? N'inoko leretsy a! Tena loza mihitsy rangaha no miresaka amin'ilay bema be ty ka! Non ary Grity a! Inona le fanontanianao? Alefaso! Efa mahay miresaka amin'ilay voazaha vadin'i Kalatsiry ve hoa ianao raha tonga eto izy? Hii! Hay ve! Antsoy ny anako azy e! Tonga dia ampihariko aminy mihitsy ny lesona nataontsika ko! Ary ianao ahoana? Za aloha taka mbola tsy tena mahay e! Ny ahy zao mbola le be zozo, zevoaza, commentipatel, zay ihany ny anah mbola avoaka hatreto. Zay mihitsy! Tonga dia aseho, aseho mihitsy! Hatreto hoa fa tsy aseko ty a! Si! Raha vao miditra ny trano aho dia tokony hiteny hoe ahoana nareo? Za tompoko! Za! Krety, anao. An? Inona no mahavariana anao ao ambany dabilio ao e? Aa, tsy hoe misy inona fa na hanjapaka paraky kely indray vava fotsiny aho ramose a! Tahaky ny mirôdy be mihitsy ny lohako. Ay, anao ary. An! Inona no teny tokony hoteneninao raha vao miditra ny trano avy hatrany aho? Tsy hay ve e! Haintsika izany. Teneniko! Be zoro. Marina fa diso fanonona. Bonjour a fa tsy be zoro zany. Mazava? Ii rehefa azonao fotsiny ramose ny tiako ambara de zay a! Ra Benzema sy ra Bonzema nge ka kambana e! Zay ihany reo. Ary zao ndray ary e! An! Inona ndray a no tenenina raha omen'ny olona zavatra iray ianao? Tssy! Maivana be zany fanontaniana izany. Aa aleo aloha mba tsy ianao indray no mamaly fa Dadaleba ka. Dadaleba! A! Fa ahoana? Hay be fa tahaky ny resy tory aho nama. Namely koa ny parasy alina dia tsy nisy nahatoriana mihitsy ko. Fa ianao ve hianatra sa tsy hianatra e? A! Hianatra sa tsy hianatra hoa? Hianatra ka! Ohatrizay. Zay nge rangaha ty nandoa vola e! F'inona hoa? Tsy hoe tsisy atao zay raha mankaty fa mba te hay zay ko. Ka valio ary ny fanontaniako. A! Vakiana ahoana ianao? Valio hono izy fa hanontany anao e! Ha! Sy hay ve? Alefao ary e! Miandry aho. Inona ny teny tenenina raha misy manome zavatra iray ianao? Lavaka ahoana e? Ah! Raha misy manome zavatra, inona no teny tenenina amin'iny amin'ny teny frantsay? Zay ve izany e? Volon-katsaka misaka tadio amiko izany ramose a! Tsy aleo tonga dia le sezaka no ndray averina amiko? Izay anontaniako anao aloha valiana Dadaleba a! Hay ve e! Raha hamely le vinantoko malabary aho na kiranil de hoy aho hoe si beaucoup ty. Tsy za no nifanononana azy ka! Merci beaucoup! Tsy asiana tu zany ao, mazava? Ka za zatra mino an'zalahy mpanao radio fivoarana ao ko! Vao miresaka kely zalahy de merci ty, merci ty! Tsisy fiafarany mihitsy. Bon, ka avereno amin'izay ary le izy teo fa maika hianatra ny taranja tantara izay e! Merci beaucoup! Ah! Avereno! Merci beaucoup! Hay ve! Merci beaucoup! Très bien! Zay aloha ny amin'iny français iny a! Fa aleontsika hivadika amin'ny taranja tantara indray. Nareo mivady a, afaka mihaino, afaka tsy mihaino ny zavatra ataonay eto a, fa tsy voatery. Ao! Hay! Aleo mbô hihainoko! Aa! Mba mitenena mafy ramose a! Nareo ve tsy nihinan-kanina e? Hianatra momba ny tantara tsika rankizy a! Mialohan'ny hidirantsika amin'ny lesona vaovao dia akombony aloha ny kahie fa hanadina lesona aminareo ramose. Nga mirava e! Hanadina lesona hono izy ry Tia. Mangina fa efa miteny mafy be zany mbola tsy henon'i Tia ihany. Iza no nahita an'i Madagasikara voalohany? Dry! Toa tsy misy manangan-tanana mihitsy nareo? Hein! Ary tsy niana-desona indray nareo an! Jereo ange fa Dadaleba indray no manangan-tanana e! Manao ny anah io ka! Dadaleba! Anao ary! Nga moa Madagasikara very nama? Tonga aty an-tanàna ihany izay marina. Aleo aloha tonga dia any am-pianarana no mivatana dia anontaniana tsara ilay ramose sao dia mbola tsy mahay niniana akory dada sy mama. Avy eo hita eo ihany indray izay tokony hatao e! Waouh! C'est magnifique hein! Tena tsara! Nature! Mahafinaritra! Tianao? Tiako, tena tiako! Aiza? Mbola lavitra? Non, tsy lavitra intsony ka! On tourne à droite. Ok. Chérie? Oui? Regardez là-bas! Vous voyez quoi? Ah! Une école! Oui! On est déjà arrivé! Ajanony eto ny fiara e! Ok ma belle! Eto trano enao? Non, c'est pas ici! Mais où? Hum, attends mon chéri! J'ai besoin de parler à cette personne. Ok ma belle! Salama daholo tompoko ô! Manahoana ianao ramose? Bonjour. Ah, ahay ve nareo ihany e? Bonjour monsieur. Hum, hono hoa ramose? Eny tompoko, mino anao za madama kely. Efa mba nahay ihany ve izy roa izay sa nanahoana? Dray, aza manahy ianao fa tena efa niova be mihitsy izy ihany ka. Zany? Efa mahay tsara raha ireny teny fampiasa andavanandro ireny resahana. Hay! Ny tenako koa nanao izay fara heriko mba hampianarana azy e. Mankasitraka anao ramose a! Ty mantsy le vadiko e! Il s'appelle Johnny. Hay! Faly mahafantatra. Enchanté! Et toi, qui es-tu? Moi c'est Stéphane monsieur. Wow! Faly mahafantatra enao. An? Mahay miteny gasy izy ka! Zay ihany ny vilia kely fa aleo zay handeha ramose a! Humm ndraso, reto misy cadeau fanampin'ny karamanao. Bezouz. Bezouz. Ao tsara izany sôfima ataontsika izany Zaleba a! Dia miomàna amin'izay fa efa akaiky izay ry zareo. Aza adino ny lesona. FM Ah! 88. Inona no adina ho lesiko a? Vatan'orinao rangahy ty a! Mahatezitra mihitsy no miresaka amin'ity. Aza adino hoa ny lesona fa efa ho avy izay ry kalatsizy. Hay ve! Tsy taitra anao fa efa tsenjery maimbo ny ahy e! Oay! Inn ny tena ry leba be a! Ah! Ry antefa-tanan'ry ho'a ahitana bil e! An! Eto aho re tongotro Fa maro. ho aiza ianao e? Any an-trano aho miandry azy e! Izaho koa izany andeko. Iza irery no navelan'ity eto? Voilà notre maison chérie. Ah bon? Ok. Oui, bienvenue chez moi mon amour. Merci. Ha, tena tsara, mahafinaritra. On y va. Nankaiza tampoka teo ary reny nefa ny ohatran'ny tazako teto an-tokotany teto ireny tamin'izay tary andrefin-tanàna tery. Aa! Tsy te ho afa-baraka amin'ity malalako ity aho fa aleo mody lazaiko hoe mpiasako rangahy ireny a! Soa ihany ary Johnny fa tsy tena mahay teny malagasy tsara ko! Chérie, misy inona? Anao tsy miteny? Non, non, il n'y a rien mon amour. Ok. Ha. Il y a quelqu'un ici? Oui. Mon gardien et sa femme. Ah bon? Toc toc toc. Qui est-ce? C'est Jacques? Ato ry Jacques. Oy! Vao za be tsy mifoha anie tena leba kely. Ah! Bonjour à tous! Coucou allez-vous? Ça va? Manahoana? Toc toc, qui est-ce? C'est Jacques? Ato ry Jacques. Oh non! Moi c'est Johnny! C'est pas Jacques. Comment allez-vous? Ça va? Toc toc toc. Mangina ianao rangahy ty a! Loza fa tezitra kala tsiry. Tsy namely ve le teny firantsy nataon'i Leba teo e? Grity. Ah! Bezos! Bonjour! Ao zay fa maro ny matoto mijaly inga ny kala tsiry. Ok tena ry Leba kely a! Et toi, dis-moi ton nom. Ah ah! Ah, si beaucoup ty, si beaucoup ty. F'inona izany e? Fa nga nareo tsy nianatra? Zay aza ny tena nianatra ko. Comment tu t'appelles aza tsy hainareo akory. Jais, haiko zany ka. Je t'appelle Grid Voza, je t'appelle Ah Grid. bon! Chérie, izy mahafinaritra. Si beaucoup ty. Mangina fa manala baraka ga. Chérie, Oui. voici mon gardien. Il s'appelle Raleba et sa femme Grity. Ah bon! Faly mahafantatra. Si beaucoup ty. Mba miteny anao Raleba. Ah! Maninona izy? Izy tsy miteny? Izy e Bema Voza, Bema, Bema, oay, vinantoko mantsy e. Mangina ianao. Ah! Eh, Raleba! An! Toc toc toc, qui est-ce? C'est Jacques, entre Jacques. Co co comment allez-vous? Non, moi c'est Johnny, Johnny, compris? Toc toc toc, c'est Jacques, entre Jacques. Co comment allez-vous? Ha! Voza vinanto, izy e marenina e, voa le sofina, tsy maheno. Ah bon! Henoy tsara ry dada sy neny a! Eh! Ahoana? Za fady aloha fa tena tora-tsemboka mahintsy aho amin'ilay miteny firanse! Hay tena henjana ny masonareo any andafy any ko! Eshi! Henoy aho fa tsy be resaka eo e! Ahay! Alefaso ary e! Raleba koa ve atao mihaino? Aleo izy eo fa manjary mitabataba be amin'ny resaka aminareo dia mahamenatra. Ianao no resahako an, dia ianao mampita azy ny hafatra. Alefao azy e! Fa hono tokoa ary etsy? Inona indray e? Io ve zany le voza be tsy mifoha zany? Aa, marena ianao fa tsy atakaloko an'io izany nareo. Aiza kosa retsy e! Reny ianao ange ahy e! Henoy aho a, fa maika! Alefaso ary e! Zao an! Aa! Manomboka izao nareo an, mpiasako ny fiantsoko anareo fa tsy ray aman-dreniko. Inona? Aa! Daty lohako fom-paraky a! Eshi! Maninona tsara? Zany e! Manala baraka loatra ny paozinareo sy ny havendrananareo. Anjay kosa akia ry kalatsiry. Inona e? Sao dia mba tsy mety na amin'izany fotana mahafaty a? Fa inona no tsy mety amin'izany an? Sady nareo koa nge omeko karama fa tsy hoe ampiasaiko fotsiny e! Fa tsy azonareo fotsiny manonona hoe zanakareo rehefa eo imason'i Johnny, mazava? Anjay kosa akia! Inona? Fandraisana an'io fatim-bazaha be tsy mifono io nge akia no nanaovanay sy Raleba ny tsy fanaonay e! Inona andraraiko an'izany? Vao hitanay taiza moa ity nianatra samy nakalina e! Dia rehefa nanaraka ny sitrapontsiko ve izay dia izao ny anaovanareo anay? Dry, fa toa mitomany ianao ry Gluty a! Fa ahoana e? Raleba a! Tsy ray aman-dreny no nitsika fa mpiasany e! Inona no lasany e? Tsy ray aman-drenin'ny kalatsilo no antsika fa mpiasany. An? Izany e! Mahamenatra an'io vazaha be tsy mifoha io hono tsika. Loza marina! F'inona izany zavatra lazainao izany ry Tsiry a? Nga zay raha mavomavo sy manitra ohatran'izao dia ataonao an'izany? Hita hoa! Mora aloha dada a! Ary ianao koa aza mitomany eo ry Gris. Tena mba sarina galona aho raha manaiky an'izao a! Hita hoa! Tsy ry vilany miaka-midina io! Nga ianao olona raha tsisy anay sy Gris a? Dada a! Moramora hoa! Zaza tedavina ny anjiko e! Zaza tedavina! Olona marenina io tsy mahenjy resaka ao fa ny azy ihany ny asesiny. Zay rangahy ty raha mahantra velona sy mavomavo toy izao aza tsy nangataka tany ambaravaran'lah, mazava? Chérie, misy inona? Izy mitabataba. Loza raha fantatr'i Johnny eto ny marina. Chérie, pourquoi anao tsy miteny? Anao tsy mamaly izaho. Désolé mon amour. Misy inona? Ha, anao mila miteny antony iza? Aa, lasa nareo mandeha any e! Lasa! Izay mihitsy Ragrika a! Efa nafonay ianao tamin'ny lalain-dry masera tato aminay dia lasa mandeha any! Zany Lasa! mahintsiny! Oh là là! Izy mandroaka! Gardien mandroaka patron! Mais pourquoi? Vôza! Vôza! Oui? Henoy. Zay tsy mpiasa fa ray aman-drenin'io. Ah! Mon Dieu! Laingany izany chérie a! Tsy laingany. Izy mandainga. Tsy mandainga. Tsy marina izany. Marina. Tsika mila mandeha. Lasa. Non, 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 non. Zaho tsy mandeha. Zaho mila mahafantatra antony. Chérie a! Antony, antony, marina ndry gorikaratsiry a! Sy, ampy koa izay nandefindeferan'izay, mama mamy inona? Voazaha, Antony, zahay mahantra dia manala baraka azy, mahamenatra anazy aminao. Comment? Tsy haiko na azonao na tsia fa zay no izy e! Roahy ihany reo ry Grika a! Efa roahako mihitsy e! Aza tsy vanona tsisy ilana azy! Inona mbola iresahanao amin'ireo ao? Ka efa miady aminy aza angaha ty a! Ataovy amin'ny teny vazaha le miady aminy sao mba hainao. Tsy mahavita ahy e! Lasa aza nanenenako. Tsiry, zaho mahazo histoire, enao mandenga, mpandenga, ratsy toetra, Marina mihitsy. vendrana Marina mihitsy. Ne me touche pas hein! Non. Zaho tsy mila, tsy mila mpandenga, ratsy toetra. Zaho mila mandeha. Zay Je vais rentrer chez moi. Johnny a! Johnny a! Non, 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 tsy mila. Johnny tsy mila. Tsy tiako. Veloma nareo. Adios. Ataovy ihany izy ity a! Mbola aiza ny azo atehana? Manatsiny izao vehivavy izao sy io rangahy marembela io ity fa aoka tena hitanjona a! Ary lasa mandeha any. Mifona dada sy neny a. Fonafona inona e? Mifona. Ty manetsy keloka eo. Tô mandohalika e! Vao saika hitsofako lavenona mihitsy mantsy. Tsofy mahitsiny. Mifona ry dada. Mifona ry a. FM 88 Mifona fa tsy anao intsony e. Ii. Tena diso taminareo aho. Zany ray aman-dreny zany zikalatsiry no Andriamanitra hita vatana. Matoa ianao manao tsinontsinona ny ray aman-dreninao dia manao tsinontsinona an'ilay mpamorona anao koa izay. Eny a! Inona e? Mifona ho ahy za. Ii. Tsy androana any telontsony fa tena hiova e. Manimany eo ty. Tena hiova fa Fa mifona amintsika ve izany Grika a? Ee. Ataovy mafimafy fa tsemboka e! Mifono toa nefa sahala ny ho faty ny fonako. Mifona dada! Tsy anao intsony! Diso e! Mifona dada! Fa mba tia zavatra koa aloha nareo ka! Ny orona iny ve tsy azo natonana malaba? Dondombelona ko! Mbô tia zavatra! Dia ahoana izany Zaleba? Fa ahoana ahoana e? Aiza le vinanto raisina? An? Aa! Raha vao za-bolamena ohatran'ireny aleo tsy mandray vinanto ka! Any e! Natolotry ny Radio Fivoarana ho anao teo. Handray vinanto e! Nosoratan'i Vahatra Nasaina. Sarobidy Stella, Niaina Fitia, Zo Andrea, niaraka tamin'i. Tsifelana Rayan, Ramose Tatanta ary Jean Ferdinand no nanome aina ny tantara. Nandray ny feo. Miary. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny teknika. Vahatra. Andray vinanto hoe.